ireo lohateny mbaovao. Nivoaka ny anarana vaksiny efatra tokony nofinidiny Madagasikara afarana ny aliny alatsinainy teo. Mpiaramombona antoka maro no nanosika ny fanafarana izany ary nisehatra tsy miankina sy ireo diplomasia eto an-toerana. Iverenantsika atao anatin'ny fampalalam-baovao ny tao ambadiky ny ezaka fanafarana vaksiny andihany voalohany. Tafiakatra 7700 ankehitriny ny isa ofisialy ho an'ny manaraka fitsaboana ny aretina COVID-19 ho an'ny androany 8300 amin'ireo no tranga misy fahasarotana. Mampanahy ny tontolon'ny fiarinana eto an-toerana ho anatin'ny 3 volana ho avy raha tsy misy fiatsarany ny toe-javamisy hoy ny fandaliana ny mpahay toe-karena. Tsara raha jerena isaky ny sehampiharina ny fepetra raisina mba tsisiny ny fikatsoana be loatra eo amin'ny toe-karena hoy ny zara heviny androany. Any ivelany, any Tchad da 500 ireo jeneraly manamboninahitra ambony no voatendrika handrafitra ny fitondrana tetezamita entiny miaramila ao an-toerana. Taoriany ny fanendrena any Mahamat Idriss Déby, izay zanaky Idriss Déby Itno ho filoha hitarika izany. Fali tafaraka aminao indray tomboko lasy tomboko vavy ato anatin'izao fampalalam-baovao izao amin'izao alin'ny alarobia fa 20 ny volana aprily taona 2020 izao. Efa narahantsika teo misy atonany amin'ireo lohatenim-baovao izay songadina ka dia asaiko ampitiavana sy ampanajana ianao anaraka ny andindinindreo rehetreo hatramin'ny farany. No tanterahana ny 5 ny volana aprily lasa teo ny fivoriana no tarihan'ny fondation tsy miankina iray izay ny antsony ny solotena ny fitondram-panjakana malagasy ny ministra samihafa ary ny solotena ny firenena mitiambana eto Madagasikara. Ny fikaroana ny vaksiny sy ny ezaka tongavany eto maika no votoatin-dresaka tamin'izany. Hita tao amin'ny horonantsary maneho izany fivoriana izany fa tena nomeny ny filohan'ny tsy vondrona tsy miankina ity lesona tanteraka ny ministra malagasy sy ny solotena ny fiadinan'ny repoblika izay nanatrika izany. Indro ary ny fanadihadiana. Raha vao mijery ny firafitry ny fipetrahana an-databatra fotsiny dia manontany tena hoe filakevitry ny ministra ve ity natao ity sa filakevitry ny governemanta. Rehefa mitazanareo olona ambony nanatrika teto anefa dia mahita fa sady tsy filankevitry ny ministra ity no tsy filankevitry ny governemanta fa fivoriana avolenta hafa. Raha vao mieno ny votoatin-dresaka kosa dia mahafantatra fa vaksiny ho an'ny vahoaka malagasy no ivo ny resaka na velom-boly ny adhevitra teto. L'assistance dont nous aurons besoin auprès de vous pour que l'opération se réalise dans les meilleurs délais et surtout dans les meilleures conditions. L'objectif étant de aider tout Madagascar et la population de Madagascar. Araka izany, tolikevitra sy fanohanana tongavany vaksiny ao anatin'ny fotoana fohy no ilany ity fondation ity ireo nanatrika teto ahitana ny firenena mikiambana, ny banky iraisam-pirenena sy ny UNICEF, ny ministry ny fahasalamana sy ny akademia ny medisina. Nilaza ny OMS teto fa efa ela no niandrasana ny resaka vaksiny tahaka izao. C'est la course contre la montre, on est à vos côtés. On va faire le maximum pour que l'équité soit le fondement de la manifestation. Ny ampaniresaka nataony sekretera jeneraly ny fiadidinina ny repoblika teto no nahafantarana fa ny vondrona Akbar Ali no hitondra ny vaksiny andihany voalohany ho tonga eto Madagasikara. Ny ministry ny fahasalamana kosa dia nilaza fa efa namaritra ny olona hamaritra izany vaksiny ho tonga eto izany. Ministre de la Santé, avec tous les partenaires qui sont présents,
les personnels qui vont être souvent rentrés dans la lumière. Romenitra sy valo amby 50 segondra ity video ity izay namitina ny votoatin'ny fionana natao teny amin'ny ray amin'ireo foibe toerana ity vondron'orinasa matanjaka eto Madagasikara ity. Voninahitra ho an'ny Fondation Akbar Ali ny fanehoana fandraisana andraikitra feno tahaka izao saingy henatra ho an'ny governemanta sy ny fanjakana malagasy kosa. Politika mpanjakana ny fahasalamana ary ny lojika dia ny prime ministra no nandrasana hitarika ny fivoriana tahaka izao ary ny fanjakana Malagasy no tokony tompo-kevitra ary mpiara-mombonantoka sy mpiara-miasa ny hafa rehetra. Raha ity zava-mitranga ity anefa dia tsy izay no zava-misy fa lasa eo amin'ny toeran'ny partenaira tsotra indray ny ministera fa ny tsy miankina no mitarika izany. Ho an'ny vahoaka Malagasy ankilan'izay, ny fahatongavan'ny vaksiny no zava-dehibe. Ny vaksiny adiny amin'ny COVID izay antoka ny fahafahan'ny toekarena miodina araka ny tokony ho izy indray. Mahakasika ny antontany isa tsara ho fantatra momba ny COVID-19 eto amintsika kosa indray, misa enina ireo namony ainy vaovao, 13,000 anisany nanaovana fitiliana raha ny antontany isa ny voaka ofisialy izay hatrany, 0,300 ny tranga vaovao ary teto Analamanga ny 5,300 amin'izy ireo, 7,600 ireo mbola manaraka fitsaboana raha toka 8,300 no misy fahasarotana. Toerana fitobim-panafody iray teny amin'ny faritra Amboiposy Ambolokandrina alina no voatery nidina mandritra ny fotoana anaovana ny famotorana samihafa raha ny fampitam-baovao avy amin'ny ministeran'ny varotra sy ny indostria ary ny asatanana tamin'ny fitsiriana natao. Fanaramaso izay miompana manokana tamin'ny fanamarinana ny fepotaona ahafahana mampiasa na mihinana fanafody ary ihany koa ny panafody misy eny an-toerana izay mitarika ny tsy fisian'izy ireny eny amin'ny fivarotam-panafody ara-dalàna. Mbola itoy ary aharitra mandritra ny fotoana tsy voafetra ny fitsiriana mba handrindrana sy amehezana ary indrindra hiarovana ny vahoaka amin'ny fanararaotana tsy ara-drariny maro samihafa. Mampanahy kosa ny tontolon'ny fiariana eto an-toerana ao anatin'ny 3 volana ho avy raha tsy misy fiatsarany ny toe-javamisy ho ny fandaliana ny paitoe-karena fano Andriamahevazafy. Tsara raha jerena isaky ny seham-piariana ny fepetra raisina mba tsy siny ny fikatsoana be loatra eo amin'ny toe-karena ho iatrany ny fanehoan-kevitra hoentin'ny Clarisira Zairimanana eo amin'ny sarin'ny anjara manan-joelina. Mitoy ary mafy ny fahasairanana eo amin'ny tontolon'ny fiariana mampanahy ny 3 volana ho avy raha mitoy ny amena ara-pahasalamana tsy afaka mizotra araka ny tokony ho izy ny asa fiariana. Ankilan'izay ny isan'ny tokantrano mitombo ny fandaniana amin'ny fitsaboana sy ny fividianana fanafody ka mety hisy fiantraikany amin'ny fahefa-mividy ihany koa. Matetika foana moa ny zavatra tena hoe mietraika amintsika lehibe indrindra zany zao dia ohatra hoe miresaka fizahantany sy ny zavatra rehetrehetra miodina ao anatin'izay. Fizahantany io zany tsy fizahantany ny avy any ivelany fotsiny fa na ny teto anatiny satria fa mba nisany koa le fezivezenazay a dia reny zany resaka fiarikarena amin'ny tsy mandeha daholo ary misy fiatraika ny fizahantany zany a anisany milahatra mitondra vola vahiny anisany mandrianjaro anatin'ny arikarena fobe atsika. Misy ny ataontsika hoe ny tonady a zay mety mihenany koa satria ny ary ohatra fotsiny zao raisintsika ho an'ny tokantrano a ny ampahany amin'ny ataontsika hoe ny toebolan'ny tokantrano zany a misy betsaka amin'izao mety lasa mankany amin'ny resaka fanafody resaka ara-pahasalamana. De dikan'izay zany misy tinady mihena ihany koa amin'ny zavatra hafa ny vokatra de iny a misy fiatraika an'iray ny reo avy eo any amin'ireo le mpamokatra an'izay zany satria lasa tsy lasa mihena ny ohatra ny hoe tinady any amin'ireo de zay le fiarikarena sy toekaren'izay zany le fiodionan'izay no lasa miteraka misy olana. Miankina amin'ny vokatra amin'ireo seham-piariana mbola afaka miodina ao anatin'ny amena ara-pahasalamana ny vokatra izao krizy ara-pahasalamana izao eo amin'ny toekarena mila lanjalanjaina ny fandraisana fepetra amin'ny fampikatsoana ny fiariana ho hiatran'ny paitoe-karena. Ny zavatra hoe azo atao zany a de mametraka foana ny zavatra ataontsika hoe amin'ny teny vahiny zany hoe disposition selective zany
zay zany mipetraka zany hoe tsy atao miezaka mihitsy zany efa miezaka an'izay any hita ihany hoe manao ezaka ny fanjakana amin'ireny fanambarana natao ireny a fa amafisina koa la disposition selective zany hoe fidividiana tsara zany reo le atao hoe sehatra mety atao hoe isy fiatraikany amin'la resaka fitantana ara-pahasalamana zay na ny asakatsakana rehetrarehetra dia atao zay siny zay zavatra hoe mba ahafahan'ny reo le ataontsika hoe ny toekarena na ny sehampiariana zay tena ilaina miodina tokony ho jerena ny hahafahana mandray fepetra toy ny fampiarana fibohana amin'ny ampahany tahaka ny miatra ankehitriny hoetra ny fanehokevitra raha tsy hivina miatra isaky ny farany herinandro ny fibohana ho any faritra Analamanga araka izany mikatona avokoa ny tsena rehetra afa-tsy ny episerie na ny tsena kely izay afaka misokatra hatramin'ny iray ora tolakandro tsisy ihany koa ny fiara fitateram-bahoaka ny sabotsy sy ny alahady Araiky amby roapolo aprily sy taona valo amby folo sy roa arivo araiky amby roapolo aprily sy raiky amby roapolo sy roa arivo telo taona katroka androany anetsiky ny depute telo amby fitopolo avy amin'ny tima sy mapara teny amin'ny kianjany telo amby folo me etsiky ny depute ny fanovana no ny antsona azy tamin'izany ny takina ny fialany ny filoha erajaonarimampianina teo amin'ny fitondrana fa inona no fiovana ny paka tany amin'ny vahoaka vokatra izany Taterin'i Clarissira izay ary manana sy anjara mananjoely natao anatiny tsy fanadidiana ity ny hevitr'ireo olom-pirenena mahakasika izay olona efatra no namoiny ainy maro no naratra ny iraika amby roapolo aprily valo ambe folo sy roa arivo nandritra ny hetsiky ny solombavam-bahoaka telo amin'ny fitopolo ka nanaovan'izy ireo ambolehetra niditra tao amin'ny lapan-tanàna hetsiky ny depiten'ny fanovana no anarana ny salorana tamin'izany telo taona tioriana inona no afiovanan'ny paka tamin'ny fiainam-bahoaka vokatra izany toy izao ny fanenikevitry ny olom-pirenena tsy hitako mihitsy zay niova fa vao ohatra mivoamaky amin'ny korotana ary tsika le olona eto amintsika mihitsy zany le mpitondra mihitsy tena tsy tia tanindrazany tsy tia tanindrazany zany ndreo fa vava fotsiny nendreo hoe tia tanindrazana fa tsy hitako zay fitiava tanindrazana ataonyireo raha ty tanindrazana izy tokony tafarina any atsika olona tsy dia hitako loatra aloha zay tena zavatra tena hoe mba tokotsy teo amin'ny fiainako tamin'ireny tony tsy hitako zay tena fifandamaro teo tsy haiko hoe la resaka politika mihitsy zany ohatrany tsy hoe hoana zay tena afandihan'la izy ohatrany tena marina tsisy fetraka ny tany amin'ny olona tena marina e fa zareo amin'ny fitondrana angambany tsy fantako nahoana nahoana fa raha ny olona aloha fiainana ihany ny fiainanako zay manana dia manana monitsa manana dia miaina ho ihany raha tsy hivina ny zavanyseho ny andro ny iraika amby roapolo aprily valo ambin'ny folo sy roa arivo nanao diabe ny ainga avy any ambojatovo ireo depute mapara sy tim sy ny mpiaradia aminy nidina teny amin'ny kianjany telo ambin'ny folo me raikitra ny fifandonana nipoaka ny bomba mandatsa-dranomaso namaly tamin'ny torabato ihany koa ny mpiaradia tamin'ireo tima sy mapara rehefa avy ny fanandrana tamin'ireo mpitandro filaminana tafiditra tao amin'ny lapan-tanàna ireo depute olona efatra no namoiny hainy vokatra ity korontana ny seho teto an-drenivohitra tamin'ny telo taona lasa ity maro ihany koa ireo naratra raha tsy hivina dia fanaovana tatitra amin'ny vahoaka no antony nanomboana ny hetsiky ny solombavam-bahoaka telo amin'ny fitopolo ity tonga eo amin'ny fitondrana ankehitriny ny antokony ireo depute nafanafony tarika izany aiza ho aiza isika ankehitriny inona amin'ireo fiovana no takiana no tanteraka sy voaja indrindra eo amin'ny fahalalana maneho hevitra tombontsoan' olombitsy izay tsy nitetika afa-tsy ny ahazo toerana ihany no vokatry ny hetsiky ny telo amby fitopolo depute tamin'ny telo taona lasa fa tsy nanovaninina teto amin'ny fireneny ho ny professora Ralison Roger tsy nisy tanteraka ireo zavatra notakiana tamin'izany fa adiseza no ny afarany telo taona aty aoriany toekarena mihiba ambanin'ny aotra no eto amin'ny fireneny ny tombontsoany sy ny kajikajy politika azona fitondrana no nahasondriana ireo mpanao politika taorinyreny zavanyseho ireny ho iatrany ny fanehokeviny arao ary dia ny tanjona moa zany dia hoe anova ary hianjana be mihitsy tamin'ireny fa nitondra hatramina vatapaty ary ny sasany a
ka ary io dia raiky kosa ho an'ny président Rajaonary Mampianina nanana toetsaina tony zay a tsy nanisy azo atao hoe fahasarotany loatra ny zavatra namingavingana azy toy ireny rehefa azo nefa le zavatra nytakina dia tombontsoa aloha ny vonjena voalohany tao lasy lasa ministra ny sasany navela ny mahasolombavam-bahoaka azy ny sasany moa zany a dia lasa ho koa hoe namolavola zavatra mba afahana zany a ipiatrahana sady ny fitondrana orinao dia hitantsika moa reny fa natramin'ny prime ministra ary a de prime ministra napetraky ny avany velany tsy azo nalaviny zany dia rehefa natao moa zany zavatra zany a de milamina ono ny firenena tao ambadika zay nefa dia hitantsika fa le nieritreretina ho tanterahana rehetra tsisy tanteraka fa lasa nefarana zany a lasa ady toerana indray natao avy eo. Tolotra ho an'ny fianakaviana hatrany a entina hiarovana an'ity coronavirus ity no mbola omeny galaksa ho antsika rehetra izay mijery fahitalavitra amin'n'ity anio ity. Ity ilay maska aro vavahorina ray pakena 50 isabe izao omena maimaipona izy ity a ho anareo a izay mividy amin'nyreto karazana smartphone ireto. Voalohany amin'izany a dia ilay mezo 16 pro izy ity a 16 giga mazava ho azy a 2 giga ny ram misy empreinte digitale manify dia manify izy ity a 185,000 ariary na 5,000 sy 8,000 sy 1,000 ariary a mahazo masika 50 ianao zany amin'izay. Ny Xiaomi Pro 2 8 giga izy ity a 1 giga ny ram misy kolera maro isan-karazany ny loko a 130,000 ariary na 650,000 francs FMG a dia mahazo masika 50 isabe izao ihany koa ianao maimaimpona. Ny Johnny Kit ity indray ilay Johnny Kit Pro a 175,000 ariary na 5,700 sy 1,000 ariary zany a dia mahazo masika 50 pièces ihany koa ianao a cadeau zany. Ary ny farany dia ilay telefona kely misy tosy a 5,000 sy 8,000 ariary a na 125,000 francs dia efa mahazo azy ity nareo a manerina ny magasin galaksa rehetra. Raha mila fanazavana fanampiny a dia io ambany io ny laharan-tariby ahafahana miantso raha azo atao dia aleo tsy mivoaky ny trano fa miantso andreo laharan-tariby ireo a na mijery ny page Facebook ny galaksa dia aterina ny atokantranonao ny finday izay mety aminao. Namoaka fanapa-kevitra voalohany sy ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana androany momba ireo lalàna nolaniana farany tenenivony Antenne Mera Rotonta tamin'ny fivoriana tsara-potoana farany teo. Ankilan'izay dia nosoloana ihany koa ny depute ny manakary tsy mbola feno ireo mpikambana eo anivon'ity fitsarana ity tonga nandray izany fanapa-kevitra izany na dia taorian'ny fanapahana momba ny fitsipika anatiny sy tamin'ny telo ambin'ny folo ny volana aprily farany teo aza. Mikaela Ramarolasy Andry Rarimanana. Ny mpitsara avo Rakoto Arsoa Florent izay efa nahavita fianianana sy ny mpitsara avo Noelson William izay tsy mbola nanao ny fianianana no tsy nandray anjara tamin'ny fitsarana namoahan'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana didy hatramin'ny nijoroana ity ACCI vaovao ity. Fito izany ny mpitsara avo no miasa amin'izao fotoana izao roa kosa tsy mbola eo amin'ny toerany na dia efa feno aza ny isa araka ny takiny ny lalam-pandrenana. Tsy misy ny fampitam-bavao ofisialy momba ny antony tsy hahafahany ireo roa mandray ny atoerany ireo raha ny vaovao samihafa eny kosa dia noho ny antony ara-pahasalamana izany na izany aza nefa tsy manakana ny asan'ny ACC izany. Ny mpitsara zokiolona indrindra izany atreto no mitarika ny fivoriana niova ny fitsipika anatiny tamin'ny 13 aprily teo tsy voatery manatrika sy mandray anjara amin'ny fifidianan'ny filohan'ny ACC daholo ireo mpitsara avo misa sivy araka ny fanitsiana izay nataon'izy ireo. Tsy valo andra araka ny voalaza ny fitsipika anatiny teo aloha ihany koa no fotoana ifidianana ny filoha aorian'ny fianianana fa nataon'izy ireo 20 andro izany hoe ny ampy 15 andro androany nambaran'ny ACC ny maharaka ny lalam-pandrenana ireo lalàna momba ny findramam-bola entina mametraka ny digitalisation eo amin'ny fitantanan-draharaham-panjakana sy ny fanavaozana ny famantarana ny olom-pirenena sy ny soram-piankohonana ao anatin'ilay hoe tetikasa prodigy.
Taka izany ihany koa ny findramambola fanampiny amin'ny projet de développement urbain intégré et de résilience na ny à produire. Nivoaka androany ihany koa ny didim-pitsarana manoloana ny solombavam-bahoaka ny distrika ny Manakara ao amin'ny faritra vadivavy fitovinany izay Nodimandry ka mametraka ny anaran'ny faharoa ao amin'ny listra Bonaventure Aramarson ho solombavam-bahoaka voafidy ho solotena eny anivon'ny antenimiera-pirenena. Kaomina Antananarivo renivohitra eny ampelatana ny mpanolotsain'ny tanàna ankehitriny ny famondrana ny andraikitry ny Easy Park amin'ny orinasa antsoina hoe SMGD. Eo ihany koa ny fanapahana ny fifanarahana tamin'ny Samva nampafantari ny ben'ny tanàna androany ireo vinavinan-kevitra ireo voaresaka ihany koa ny fampitomboana ny volamiditra amin'ny kaomina telo andro ny fepotoana fa ny mpanolotsaina mandany na tsy ireo volavolakevitra ireo. Angomba vao tateriny Jasiela Anjara feno eo misarany mampiona Andrianjalala. Tapahana ny fifanarahana tamin'ny Samva afindra amin'ny orinasa antsoina hoe SMA ny fikirakirana ny fandraofana fako eto Antananarivo renivohitra. Afindra amin'ny orinasa antsoina hoe SMJD na Société Municipale de Gestion Digitale la ihany koa ny fitantanana ny parkinna ny andreketany Easy Park teo aloha. Ankoatr'izay, hiditra amin'ny digitalisation ny kaomina ho fampangararana ireo volamiditra sy ny fitantanana azy. Izay vao nivoaka ireto volavolakevitry ny ben'ny tanàna nainandriantsitohaina ireto naroso manoloana ny mpanolotsaina androany. Ny fanamariana netin'ireo mpanolotsaina sasany hoe miala orinasa dia miditra orinasa ihany. Isan'ireo nametraka ny aiainy ny mpanolotsaina avy amin'ny tim ny komba sy Ramatoa Clement Sarariniriana. Izany hoe raha tsorona izany dia mialaka tsabondepina ilay izy raha tsorona satria miala Easy Park izay orinasa dia hiditra amin'ny Société Municipale de Gestion Digitale. Voalohany ity kombara dia izao, sanatria ve tsy manana ny kompetansy na ny fahaizana na ny moyen ahafahana miatrika izany a ny mpiasan'ny kaomina urbaine Antananarivo ka dia tsy maintsy atsangana orinasa isanany izany resaka parkin izany aza tinoana. Fa raha miresaka parkin tsika dia vola nykirakiraina ary vola tsy million fa tena miliara. Dia nefany a volan'ny kaomina urbaine izany hoe volam-bahoaka no omena ho kirakiraina ny Société Municipale de Gestion Digitale. Olana manaraka ihany koa tsy nampafantarina ny mpanolotsaina ny fananganana ireo orinasa vaovao voalaza fa tantany ny kaomina ireo. Famindrana andraikitra izao vao nampiantsonina fivoriana tsy ara-potoana. Zao risika izany zao miditra amin'ity resaka parkin ity a dia miditra isika amin'ny resaka SMA tsy fantatry moa ny fahaiza ho aizany ray a io resaka conseil d'administration io tsy fantatry na aiza. Zaho zany tena mangataka mihitsy tsy ny hoe izay angataka hiditra ao anatiny tsy izay. Fa le principe mihitsy hoe resaka conseil municipal dia ary amin'ny grande décision rehetra dia heveriko fa tokony eto aminay ny fampiresahana an'izany fa tsy hoe pouvoir discretionnaire na régalien dia hoe tsy maintsy mijanona eto. Ary zay a mila mangarahary zay atao amin'ity conseil ity na ataontsika hoe ny stafin'ny monsieur le président aza amin'ireo a raha ny marobola no resaina, zato tapitrisa ariary isataona ny vola nampidiriny Easy Park tamin'ny kaomina teo aloha, 2 miliara ariary isataona ny abatsena. Tanjona ny ampakarana ny abatsena ho 3.5 miliara ariary isataona manomboka izao. Tanjona manaraka izay ihany koa ny fampitomboana ny vola miditra amin'ny parkinna eto andrenivohitra ho hiatrany ny ben'ny tanàna, izany hoe ampitomboina ny vola miditra ao amin'ny kitapom-bola ny kaomina. Manana telo andro nanomboka androany ireo mpanolotsain'ny tanàna andiniana ity vinavinana ny mpanatanteraka ity amin'ny zoma ho avy izao no fantatra hoe ekena na tsy ny famindrana ny fitantanana ny fandraofana fako sy ny parkinna amin'ny orinasa SMA sy ny SMJD ary ny politika mpanaraha-maso ampitomboana ny vola miditra amin'ny kaomina.
Tsimbola nazona valiteny mahafapo momba ny fanamboaran-dalana eto Antananarivo renivohitra ny teo anivon'ny kaomina androany. Mialalina hatrany sy ny lavaka eny amin'ny ampahan-dalana etsy amin'ny 70 hektara sy antao madinika akoatra ireo toerana hafa izay nazona fitarainina ihany koa. Hatra sy alanjara feno sy mampiona andrianjalala hatrany. Vonanomboka ny fahavaratra no efa nandombaravarana ireo tompon'andraikitra ny mpampiasa lalana eto andrenivohitra hoe mila fanamboarana ny lalana. Hatramin'ny taondasa hatramin'izao tapitra ihany teny fahavaratra tsy misy mpijery. Mialalina hatrany ny lavaka etsy amin'ny ampahan-dalana etsy amin'ny manodidina ny 70 hektara sy atao madinidiny. Fa le lay ity zao fa ela mahintsiny ny efa goakagoaka be mahintsiny. Tao anatin'ny 3 volana teo zany ny efa indronanao resora. Ny lalana ratsy aminay mpampiasa fiara manimba ny tray avahana tômôbila aloha surtout anay taxi. Dia mahataraiky ny fotoana tokony ho enjehana dia mandany esansa koa mitombony consommation tômôbila aminy. Toko mba rahana masa akaiky ny fanambarana ny tisosany serity zao fa tamin'ny heritaona zao ny président le ararotona ny fanambarana atao anatin'ny confinement efa izy io hatramin'izao heritaona tsy vita. Niseho manoloana ny mpanolontsaina ny ben'ny tanàna androany fanontaniana isan'ny napetraka ny mpanolontsaina io na tsy tao anaty lahadinika aza. Sakia tsy hamaly ny fanontaniana ny ben'ny tanàna, namaly ihany no nontany amin'ny faraparany tamin'ny valiteny tsotra sady fohy. Ny momba ny lavaka be ny 67 hektara manakaiky ny havana voaray fotsiny ary aloha izahanaingana. Fanontaniana isan'ny napetraky ny mpanolontsaina androany ihany koa ny momba ny fikojakojanana ny trotoara. Saika valiteny toy izay hatrany no nome ny ben'ny tanàna. Tsy niresaka tamin'ny mpanao gazety moa ny ben'ny tanàna naina Andriatsitohaina taoriany ny fanokafana ofisialy ny fivoriana tsiara-potoany ny mpanolontsaina. Tanterina amintsika manaraka izao kosa ny vavao avy any Tomasina fa saika miombana eo amin'ny lafiny sosialy. Mangataka ny amerenana ny fampianarana ireo mpanabe avy amin'ny sekoly tsy miankina eo amin'ny tontolo ny fanabeazana. Fahasalamana sy fanjifana kosa dia mienatra amin'ny antsasany ireo mpanjifa ena noho ny fiparitahany aretina fièvre de la vallée de rift. Jasy alanjara feno mampiona andrianjalala eo amin'ny angom-baovao ny Rémi Prudent. Fampianarana mangataka ny famerenana ny fisokafan'ny sekoly ireo mpanabe avy amin'ny sekoly tsy miankina. Tsiresabola ny olana eto mandosara mpianarana hatrany ny ray aman-dreny amin'ity volana ity ho ireo mpanabe fa aia amin'ny aratsy ny vokatra. Tombontsoan'ny ankizy kokoa, protégety kokoa ny ankizy raha tia sekoly a ary alaizy kokoa izy ary mahazo fahalalana tsy misy manana olana izy eo amin'ny fiainana. Ny sasany amin'ireo sekoly amin'izao fotoana mizara devoara ny ampianarana efa misy ny lamina napetraka isaky ny klasy avy. Isaka ray andro ao anatin'ny herinandro par klasy. Ohatra zany ny 11e dia efa alatsinainy azy, dia ny 7e dia efa zomany azy. Atao ohatran'izay zany le misy fandindiny ohatr'izay. Dia isan-kerinandro zany a ray andro anatin'ny herinandro ny ray aman-dreny 11e ohatra mahatanora zany. Sosialy hatrany fa eo amin'ny tontolo ny fahasalamana sy ny sakafo miavitsy ny mpihinan-kena ao Tomasina noho ny fipartahany aretina FVR. Efa mianatra any amin'ny atsasaky nenana amidy hatramin'izay sisa no lany amidy hoy ireo mpivarotra. Milazan'olona hoe izahay a dia tsy hame zavatra misy aretina. Tsy vonoana io mbio a dia misy ny kontrôly ary rehefa maty olo io a dia misy koa ny kontrôla manona an'izay ka matoky a ary mino zahay fa tsy hitebiteby atony atsika fa ny ena zay any ambony latabatra na ena zay atao amin'ny bazara rehetra Tomasina dia madio ary voatsirika fa tsisy aretina ka aza manana ihany rehefa. Ny distrika ny Vatomandry sy Manoratra eto no ahitana io valana aretina io ao anatin'ny faritra Antsinanana. Mianaka be nefa ny aretina amin'izao fotoana ka manamafy ny tokony hitandremana ny tomponandraikitra. Ary manentana antsika koa zany le mpiompiny ireny ondry sy osy ireny a rehefa hamonony ireny a mba hametraka ny fepetra mahakasika ny fisianany biby anatina amin'ny veterinera dokotera zay misana fisianany biby a fa iarahantsika mahalala zany fa sarotra dia sarotra ny fifehezana an'izany a fiparitahany valana aretina fièvre de la vallée du rift zany a ka dieny izy mbola tsy miparitaka zany a
dia tsara zany resitsika dia ny anaty alohan'ny fotoana ny fepetra retraretra mba tsy ampahitaka anazy. Raha ny tarehimariky ny COVID-19 kosa no resahana iray ihany ny tranga hita tany amin'ny faritra Tsinanana tao anatiny 20 rafarany araka ny tarehimarika ofisialy navoaka farany androany. Eo amin'ny tranga-piaramonina ny rehetra ny tompam-pikarana herinaratry ny jirama ao Tanambe dia sirihana parafara vola tokony tamin'ny zomaraina teo. Raha ny fampitambo vaovao iray avy amin'ny tompony andraikitry ny jirama any an-toerana dia ny cour-circuit no antony firehetana. Tapaka tanteraka araka izany ny famatsiana herinaratra ao Tanambe nanomboka tamin'ny fotoana io. Ny ainga androany ihany ny vondrom-piary herinaratra misa roa manana tanjaka 200 kVA sy 90 kVA anoloana ilay kilany afo any an-toerana. Vinavinaina rampitso hariva ihany na ny zoma maraina ny fiverena ny famatsiana herinaratra ao Tanambe Ambatondrazaka. Maresaka iraisam-pirenena any Tchad, 50 ireo jeneraly manamboninahitra ambony no voatendry ka handrafitra ny fitondrana tetezamita entiny miaramila ao an-toerana taoriany ny fanendrenany Mahamat Idriss Déby izay zanaky Idriss Déby Itno ho filo hitarika izany. Ny antsipirian'izay eo amin'ny sarin'ny France 24. Il est le nouveau visage du pouvoir tchadien. Imama Idriss Déby izay jeneraly 70 taona kitana efatra no mandray an-tanana ny raharaha ao Tchad amin'izao fotoana izao. Izy izay zanaky ny filoham-pirenena tao an-toerana Idriss Déby Itno izay maty ny 20 aprily. 50 ireo jeneraly no tendreny Imama Idriss Déby taorian' izay handrafitra ny fitondrana ara-miaramila izay aharitra 80 volana. Fitondrana tetezamita izay mialohany anatanterahana ny fifidianana araka ny didim-panjakana ao an-toerana. Misy tamin'ireo jeneraly mpikambana vaovao ireo no havana akaiky ny Idriss Déby Itno ary ny sasany no niray foko tamin'ny hatrany tao Zagawa. Tsy vaovao amin'ny manam-pahaizana sy ny mpamakafaka raharaham-pirenena izao fanendrena izao. Saika ireo efa niaraka tamin'ny filoha Tchad ihany araka izany ny mbola eo amin'ny fitondrana ankehitriny. Mpiambina ny fitondrana izay efa hatramin'ny 30 taona izy ireo. Tsy mbola fantatry ny maro ny jeneraly Mahama Idriss Déby saingy izy no mety ho lasa olona ambony sy matanjaka ho Tchad atsoatsy. Ce lundi, le chef de l'État en place depuis 1990 venait tout juste d'être réuni. Dia tapitra eto indray ny fiarahantsika tamin'ny ety androany ety ankasitrahako hatrany ny Paris Diva Antalimena nampiakanjon'ny tenako dia mankasitraka anao ihany koa nanaraka ny vaovao antsika hatramin'ny farany. Rapitso indray ary tompo.